Ny ampitelo indray ireo olona voamarina fa mitondra ny tsy mikaretina coronavirus, araka ny tatitra navoaka ny profesora Antavolontiana mpitondra teny ny Centre de Commandement Opérationnel COVID-19, anio 8 aprily tapany maraina. 20 izany ireo olona voatily ka nahitana ny tsy mikaretina coronavirus. Ny ampiroa ihany koa nefa ireo sitrana araka ny voalaza ny mpitondra teny ny CCO COVID-19. Araka ny hita ao amin'ny pejy Facebook ny filoham-pirenena Andry Rajoelina, dia ny alahady 9 aprily amin'ny valora alina no anambara eo amin'ny televiziona nasionaly ny fanohizana ny ady amin'ny coronavirus ny filoham-pirenena. Omaly alina 7 aprily no nivoaka tamin'ny filan-kevitry ny ministra ny fanohizana 5 andro ny ame anara-pahasalamana. Azo lazaina fa matanteraka ny taona ho an'ireo mpandraharaha eo amin'ny sehatry ny fizahantany eto Madagasikara. Raha nitatitra nataon'ny Confédération du Tourisme de Madagascar, dia mahatratra mahery ny 700 miliara ariary ny vola tokony hiditra amin'ireo mpitsehatra eto an-toerana. Nefa votsitra avokoa izany noho ny fipartahany ny otrikaretina coronavirus. Nanamafy ihany koa ny CTM fa ny famandritoerana rehetra mandritra ny volana jolay 2020 ka hatramin'ny septambra 2020 dia efa nofoanan'ireo mpizahantany izay nikasa hivahiny eto amin'ny nosy.